Detander d'oxygène misa rombe folo no natolotry ny fikambanana Majunga antsika Jiaby. Ho an'ny foibe paritry ny fahasalamana eto Boeny. Ho fanampiana ny hôpitaly sy asimo avoky atsimo amin'ny fitsaboana sy ny fandraisana an-tanana ireo olona marary ny COVID-19. Taorian'ny fandrenesana fa tsy ampy amin'ny hôpitaly ity fitaovana ity dia nandray ny andraikiny avy hatrany ny fikambanana Majunga antsika Jiaby nanafatra sy ny vidy ireo fitaovana ireo. Io araka ny resahana teo iny tsika misy générateur efa mandeha any amin'ny hôpitaly manara-penitra fa tsy misy le détendeur izaranan'le izy zany sy ahafahany marary ny bénéficien'ny oxygène. Hatramin'izao mampiasa oxygène amin'ny bouteille foana sy ny détendeur amin'ny bouteille. Nefa io misolutionne zavatra lehibe satria tsy mividy oxygène intsony ny hôpitaly ahafahana mamonjy ry marary efa amin'ny forme grave ny corona zany. Zay nahatonga an'le fikambanana aminjery hoe andao hanafatra mifampiresaka amin'ny pharmacien anankiray tary amin'ny hazavana tsy afenina zany de izy ny nanao effort nanafatra azy io anay malakilaky dia zao izy tonga io ahafahana mamonjy marary fantatra fa ray andry ny fouibe ministère de santé avy any foana horeraka eo foana ny personnel de santé antsika fa tsy au-delà des procédures eo koa le volonté andefan'le izy donc zay mampianay 12 izy io 12 détendeur zany avec kit complet maraka aminay la mofanentanina fa le tenenin'ny autorité locale tsika foana le hoe fanajana ny barrière sanitaire hoe zay ihany zavatra atao tsy sasoka atao fa de mivavaka zay ngambana tena angoavana. Teto amin'ny bureau ny préfecture ny Majunga no nandraisana ny fanomezany ny alakamisy 28 marsa tolakandro nanamafy ny préfet ny Majunga fa zava-dehibe ny fanjakana ny fanampiana toy izao satria nareo tsy voandroany fa da tamin'ny ady teo liova eny teo nareo betsaka nataonareo tamin'ny zavanaram-panjakana ao amin'ny fahasalamana io a izao nareo fa mitonga koa fa manao raha maventy ka mampanantena anareo zay ny tena tsara tantana ary ny fiarovana satria raisina ohatran'ny fananany bahoaka mihitsy a fanomezanareo anazy ka tena mampanantena anareo zay fa anara-maso ary zay misaorako anareo satria raha vao mifampianatsika tonga de tena ateny fa maika tena maika de zay zao rehefa avy eo a efa pidjan'io anatin'ilay comptabilité matière zay dia anana baikady anarana maso a tsara mba tena voakolokolo tsara tsy ho apetraka de miasa kely de simba de tsy ho atao fa tena atao zay ampaharitra anazy zay foana mantsy manahirana amin'ny fitaovana io rehefa tonga amina fanjakana zay no asarotiny anay ka ampitao amin'ny mpiara-miasa rehetra any tena mikambana amin'ny misy atsika any fankasitrahany andriamanitra manakarepasoavana analy amaly am'izao satria fantatra fa fitiavana natonga anareo an'io a fantatra fa vola mankarena nylany tami'izao a dia mba hotsapany vahoaka mba tonga resentsika ny mpivarana aretina atya ary zao firaisakina fankatiavana zao a mandresentsika anazy ka manerina fisaorana président anareo solotenany kambana mangatina anareo fikazany amin'ny fikambanaraa. Aterina eny amin'ny hôpitaly sy asimo avy atsimo avy hatrany ireto détendeur d'oxygène ireto ary afaka ampiasaina ho an'ny marary hoy ny talemparitry ny fahasalamam-bahoaka eto amin'ny faritry Boeny no mariny fa mijanona ho fananany hôpitaly ireto détendeur d'oxygène ireto ary ho amafisina ny fanaraha-maso sy ny fampiasana izany. Ny zavatra mety ho hita zany araka ny voalaza ny ray aman-dreny ara-panjakana antsika reny a reny fitaovana lafo vidy ary tena lafo a zay entina navotana andreo lay mpiara tanindrazana raiky amintsika zay marary ao manara-penitra de izy ireny zany dia horaisina amin'ny alalan'ny fandraisana ny entam-panjakana zany hoe misoratra ao amin'ny atao hoe nomenclature 10 a zany hoe fananam-panjakana iny ary mitsofoka ao anatin'ny magazin'ny fanjakana zany hoe tokony ho izy détenteur zany hoe misy anaran'olona zany a mpiasa ao amin'io toerana io a no mitazona an'iny a de oaraha maso akaiky satria tsy zavatra azo ny parata hoe ntsika Majunga zay fa zavatra lafovidy a zay nanahirana antsika dia enganenka mba haintsika ny mikolokolo azy a mba hahafahantsika manavitra andreo a mpiarabelona amintsika satria andro amin'ny maraina zany zao a efa nisy inona moa malala tanana hafa nanome anaki telo de efa nesehena
dia misy zavatra kely adaptena amin'ilay izy fa fanalefa ilay générateur d'oxygène dia efa tena mandeha tsara. Dia iny valve iny zany sisa, iny ilay détendeur iny zany sisa, dia anaovantsika afahana manavitra andreo ilay perabela amintsika. Nandray anjara hatrany amin'ny fanomezan-tanana ny fanjakana eto amintsika ny fikambanana Majunga Ntsika Jiaby amin'ny ady atao amin'ny aretina COVID-19.